Nanultra akanjo fiarovan-tena entina miady amin'ny fiparitahan'ny aretina coronavirus misy hatrany amin'ny 3 arivo ho an'ny hôpitaly eto Antananarivo ny orinasa Ambatovia. Toy ny ezaka efa natao ity hetsika ity, natao ady goavana amin'ny fiparitahan'ny COVID-19 no tanjona ao anatin'izy ity. Ireo mitsabo ny aretina, ireo miatrika ny fitiliana ary ireo rehetra manana andraikitra mivantana mety atahorana amin'ny fiparitahan'ny aretina coronavirus no loalaharana ampiasa ireto fitaovana ireto. Taoriana dia nanomezana akanjo fiarovan-tena 275 an'ny tompona raikim-panjakana sy ny mpiasan'ny fahasalamana tao Toamasina, Brikaville, Moramanga sy ho an'ny kommune Antananarivo renivohitra tamin'ny fiandohany ity volana aprily ity dia nanohy ny fandraisana anjara amin'ny ady atao amin'ny valanaretina COVID-19 ny orinasa Ambatovia. Nanolotra akanjo fiarovan-tena misy 3 arivo an'ny hôpitaly eto Antananarivo ny orinasa Androany. Isan'ireo asa fanohanana ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny ady an'ny fiparitahan'ny karetina COVID-19 izany. Izany no ity valana aretina ity tonga marina reto avy amin'ny société dinateka nanolotra 3 arivo équipement de protection individuelle mba fiarovan-tena reto mpiasan'ny fahasalamana antsika. Zay zany tena zava-dehibe ary mankahery ny mpiasan'ny fahasalamana antsika hanatotosa ny andraikitriny tonga fotoana ilana azy mihitsy ity zany le fanomezana ity satria fantatsika fa sahirana marina reto mpiasa fahasalamantsika. Afaka manarotava sy loha ireto akanjo fiarovana ireto ary afaka miaraka tsara amin'ny arovava fifoandrivotra miaro amin'ny mety ho fivangongony ny aratra noho ny fikirakirana fitaovana maro samihafa traitement antistatika sady miaro koa amin'ireo singa madinika mety ateraka ny radioactivité sy ireo singa mitondra tsimokaretina ka mafeno ny fenitra teknika sy ny lafin'ny fahasalamana takiana. Ireo mpiasan'ny fahasalamana voalohan-daharana mitsabo ireo marary ny COVID-19 sy ireo manao fitiliana ary ireo rehetra manana andraikitra mivantana ka mety atahorana ifindran'ny COVID-19 no ampiasa ireto akanjo fiarovana ireto mba hiarovany tena amin'ny tsimokaretina.